Miarahaba antsika mpiray tanindrazana na any Madagasikara na miely patrana manerana izao tontolo izao. Live coup de gueule ity manoloana ny vaovao izay fantatrareo mitranga ao amin'ny firenentsika. Hita faty indray Docteur Hortensia, nipoitra tamin'ny vaovao teo zany an, toy an'ilay fahafatesan'ilay namana tovolahy tamin'ny fakomaly. Ka tsy hay ny hangina fa tsy maintsy hiteny na ataontsika hoe hisy hihaino ara na tsy hisy hihaino dia heloko eo anatrehan'Andriamanitra sy heloko eo anatrehan'ny taranaka malagasy ny fahanginako naman'ny atao hoe complice ny amin'ny zava-doza. Anokafako azy dia tenina mpanao gazety anankiray sy tenin'ny olona anankiray izay mpisehatra amin'ny mpiaro ny zon'olombelona manoloana an'izao zavatra izao. Mpanao gazety anankiray atao hoe Pussy Betts, miala tsiny aho manona anarana, izay miparitaka eraky ny Facebook le hoe eny hoe olona very ery fa faty sisa no hita, miaramila anefa ianareo dimy lahy mitondra ny firenena nefa dia fahafatesana no hita. Teny Pussy Betts io. Eny hozy hoe olona very eroa, very ery, de rehefa avy eo faty sisa, ary nefa tsika miaramila dimy lahy no mitondra an'i Madagasikara, hitanareo logique ve zany? Ary hitanareo coherent? Tsy asiantsika resaka politika aty fa tena hoe amin'ny saina tsy miangatra. Coherent ve? Tenin'i Mbolatiana Raveloarimisa koa, miala tsiny tompoko manonona anarana satria anisan'ny mafana fo militante izy amin'ny resaka mpiaro ny zon'olombelona, tsy mpanao politika ireo, fa naniko mihitsy zany olona ivelan'ny cadre politika no nataoko hanokafana an'ity live ity. Dia nikikiky izy omaly. Dia mbola tsy ritra akory ozy ny ranomaso dia hita faty indray Docteur Hortensia. Maty zahay! Hozy izy Madame Bolatiana Raveloarimisa. Dia zao ny teniny, mbola tsy mifoha ve ianareo ao ambony ao hoy izy. Teniny io an, tsy za no miteny eto fa Docteur fa i Madame Bolatiana. Dia mbola nampiany hoe tsy vitan'ny polisim-pirenena intsony ity raharaha ity. Tsy ampy ny vola ao amin'ny ministeran'ny sécurité en polisy ary tsy ampy ny fitaovana ao. Nanaitra ahy izay teniny farany izay. Izany hoe en connaissance de cause izy satria olona mpiaro ny zon'olombelona, tsy olona miteniteny foana izany fa olona manana information matoa miteny. De lasa ny saina fa lasa aiza zany ny vola? Ary aiza zany no misy ny vola e? Aleo ataontsika an'izay. Ary aiza misy ny moyen ahafahana miatrika zao zavatra guerre, guerre, on est en guerre zao. Valiny za mahita. Vao nivoaka ny LFR, loi de finance de pour la refondation, nampiakarina ny budget ny sécurité ny présidence hiarovana azy dimy lahy. Averiko indray, nampiakarina ny budget ny présidence tamin'ny LFR hiarovana azy dimy lahy. Dikan'izay zany an, any no misy ny vola. Zay ny valiny ho anao madame Mbolatiana, misy vola ve? Misy vola any amin'ny présidence, any amin'izy dimy lahy hiarovana azy dimy lahy. Ny fitaovana, aiza ny fitaovana hoy ianao? Misy, saingy tsy any amin'ny polisim-pirenena fa any amin'ny présidence ihany koa. Hiarovana an'zareo fa sao dia misy mi-attaquer amin'ny drone. Ary nilaza ny filoha fa. Nahazo fitaovana avy amin'ny Rosianina mba hafahana miaro ny sécurité. Misy zany ny fitaovana, misy zany ny vola, avoay ary ny vola, avoay ny fitaovana hitadiavana an'izao zavatra izao. De hiteny nareo, ah vola natokana ho an'ny présidence, fa ny présidence hanao inona moa? Tsy natao hiaro anay vahoaka sy ny fanananay ve aloha? Sa natao hiaro ny fitondram-panjakana fotsiny ihany? Raha mba misy jery ianareo ao amin'ny présidence, faites un geste. Tsy plus de discours, tsy olona mitroatroatra manao hoe ah hifankahita tsika, mila geste izahay fa tsy discours intsony. Faites un geste. Anesory io budget fiarovana anareo dimy lahy io de omeo ny polisy sy ny zandary hamaha an'ity olana ity. Hi-deployer-na moyen amin'ny population malagasy. Mouvement fotsiny be dia be. Nisy fotoana nareo nilaza hoe ah navoaka ny miaramila handeha hanao manao defile fotsiny eraky ny elakelatrano. Démonstration de tsy haiko, tsy force arme reny amiko fa démonstration inutile, reny ny atao hoe politique de présence. Hoe ah reto zahay dia mandeha milahatra ohatr'izao fotsiny zalahy de sady mihinam-boanjo de avy eo mody any amin'ny caserne, atao inona zany? Any ve no ahitanareo ny olona mpamono olona sy ny olona mpanao ny ratsy? Tsy any amin'ny enquête, tsy any amina mission d'infiltration, tsy any amina resaka zavatra service secret, renseignement général. Mouvement ny be dia be. Mba ahafahana mampiseho hoe aa mba manao zavatra izahay. Symbolique be le zavatra mitranga. En 2 jours, olona be dia be nefa maty an. Fa le symbole mihitsy no tiako ho tsapantsika vahoaka malagasy. Ny ray mpianatra, handeha hanao soutenance angambany izy iny, mpianatra hanao fanadinana no maty, nisy namono amin'ny fomba feno fahabibiana. Ny ray dokotera, mba azonareo an-tsaina ve zany image zany? Za tsy manambany hoe ny sasany fa le sary mihitsiny, symbolique hoa le izy hoe rehefa ny mpitsabo izay manome ny fiainana no maty, dikan'izay an, tsisy fanantenana intsony le firenena. Rehefa ny mpianatra izay tompon'ny matière grise sy tompon'ny fitantanan'ny firenena rahampitso no maty, mbola misy maha firenena an'le firenena ve? Mbola misy maha firenena an'le firenena reo secteur roa reo, éducation, santé, voakitika. Ity misy fanamarihana ho antsika. Tsy nijanona naneno ny telefaoniko tandroany maraina. Avy amin'ireo namana diaspora manerana an'i Eoropa. Naneno foana ny telefaoniko tandroany maraina tontolo. Inona no atao pasitera? Za nga moa manana fahefana tompoko? Fa ahitana le hoe very fanahy mbola velona le Malagasy. Tsy lasa intsony zao izy le olona, ie, inona no azo atao? De hoy aho hoe, ny olana ange hoa, mety mihaino eto zao le olona anisan'ny niantso ahy, isika koa anie hoa, isika vahoaka e, on reste juste dans l'émotion e. Ah mampalahelo, tsy zaka, mahavaky fo, mahaontsa. De mijanona eo tsika. 15 jours, misy teniko efa tena, 15 jours ihany ny mémoire collective no mipetraka. Tia ny teniko, après 15 jours adinontsika indray ty zavatra ty. Mety misy sex tape mivoaka indray any na mety hisy tsy fantatro ohatran'ireny afera teo ireny de any indray tsika. Fa le essentiel, émotion. Miala tsiny aho fa nous sommes tous responsables, tous, tsy hanilika andraikitra mihitsy aho. Tsisy suite tsika rehefa avy eo fa mangina. De ny fanontaniako hoe hiandry ny fahatsiarovan-tenan'ny responsable politique ve tsika? Ka tsy hanisa faty sisa no atao eto Vanessa Manonga. Zay ny publication-n'i Vanessa Manonga any hoe tsy hitako intsony ozy ny atao fa manisa faty sisa no ataoko. Mafy anie zany teny zany e. Manambara aveu d'échec, aveu d'impuissance, aveu hoe ataovy zay ataonareo anay ry mpamono olona, zay anie tsisy mpiaro e. Zay ny dikany, fa nataony amin'ny fomba kolaka. Inona no azo atao ary? Tsy handany fotoana tsika amin'ny hitoloko sy hifampitomany eto, tsy zay ny tanjona. Fa izaho de miantso zao aho de miantso ny société civile rehetra, ny compétence politique échec. Dépassé par les événements ry zareo, tsy voafehiny lay izy, ça se voit anie. Ka de miantso ny société civile rehetra hoe organisons nous. Aoka ho asehontsika am'izao tontolo izao ny tahotra, tsy colère intsony fa tahotra. Zany Facebook zany tsisy dikany, pour une fois miteny an'zany na de za mpanao zavatra eto, sy ny TikTok, eto aloha voalohany anokafana azy, insignifiant zany, 6% ozy le olona ray zay. Fa za mangataka de mba relayevo ty video-ko ty, tena miangavy aho tompoko lahy sy tompoko vavy, relayevo, nareo ato amy TikTok, nareo ato amy Facebook, relayevo, partageo au maximum, mba ho tonga any amy société civile rehetra hoe andao tsika hi-organiser, fixer daty anakiray, daty anakiray dia mobilisation nationale, tsy deuil national fotsiny fa iny anjara fanjakana iny, fa mobilisation nationale, hivoaka ny tokonam-baravarana, tsy hanao grevy tsika, tsy lahatra tsika, mivoaka ao tokotaninareo amoron'arabe, de manao akanjo fotsy daholo tsika, satria misaona, dia eo isika mitsoka sifflet ohatra, soso-kevitra ny aty a, na koa manapopoka sahafa, mba ho reny zao tontolo izao, ho visible, le visibilité internationale, satria tsy mahavita azy ny national. Noho zany il faut un appel international, miala tsiny aho tompoko fa tsy mbola maharo ny vahoakany ny fanjakatsika, nefa tsika tsy andry an'izay. Donc zany visibilité internationale, raha manao an'izany tsika, soso-kevitra ny aty hoa, mivoaka ivelan'ny tokotany dia manao akanjo fotsy daholy, dia mitsoka sifflet na manapoaka sahafa, zany hoe faire du bruit, tsy miteny, tsy miorakoraka fa zay fotsiny. Minoa nareo fa tsy maintsy tonga ny caméra eran-tany jereo fa misy inona ao Madagasikara. Fa mila visible tsika, miantso anareo diaspora rehetra hoe andao relevana zay hevitra zay, mila visibilité am'izao tontolo izao hoe misy zava-doza eto Madagasikara, fa tsy fatin'olona tsotra fotsiny io. Ny antony mahatonga ahy manao an'izany soso-kevitra zany de zao, misy ny influenceur sasantsasany pro fitondrana mbola manamaivana le situation hoe aa olona mpanohitra reny mamoaka hoe misy fatin'olona reny, mbola sahinareo ihany. Mais vous êtes des monstres! Mbola ma-minimiser sy manao légèreté hoe aa zay mbola mamoaka an'izany vaovao zany de naman'ny mpanakorotana, mais vous êtes qui, bon sang? Donc satria misy ny contre information avoakan'ny sasany hoe non tsy de grave fa eny e misy olona ray roa sy telo very, c'est pas vraiment ce qu'on dit, c'est pas ceci cela, c'est pas zay mahatonga hoe non, satria matanjaka be lay communication etsy amin'ny ilany, dia isika vahoaka amizay no manao ny communication tsika, mivoaka ivelany, manao akanjo fotsy, mitsoka sifflet na manapoaka sahafa mba ho tazan'izao tontolo izao, mivoaka ry Gaël Borgia amizay fotoana zay, mivoaka ny télévision eran'izao tontolo izao, tsy haiko zay anarany a, peu importe, mba misy relayer, ary mbola ho tohizako io teny io rehefa avy eo atsika diaspora aty ivelany. Ahoana ny fomba ampio aho, miantso vonjy aho eto, ahoana ny fomba ataontsika mba ho tabataba ho ren'izao tontolo izao hoe misy faty olona mikararana eto Madagasikara. Mila ny opinion publique internationale amizay ty zavatra ty, satria mi-dépasser ny compétence ny mpitondra le izy. Mi-depasser ny competence ny mpitondra le izy, mbola averiko indray, mi-depasser ny competence ny mpitondra le izy. Noho zany an, andao isika no handray tanana ny sécurité tsika fa niteny Jonathan teo omeo anay ny basy hiarovanay tenanay rehefa tsy hiaro anay ianareo. Mafy be iny teny iny. Tsika moa tsy afaka hanao an'izay. Fa ny zavatra hitako eto aloha zao de hoe le visibilité internationale. Eto aho dia mitodika aminareo namana mpisehatra ao amin'ny Transparency International, miangavy re tompoko, mba relayevo ty zavatra ity. Manaova nareo tam tam international, pire noho ny cyclone ity. Hum. Nareo Malagasy miasa amin'ny organisme international, mba miangavy anareo, nareo miasa any Suisse, nareo miasa any New York, misy Malagasy be dia be any, bougez vous s'il vous plait. Le peuple souffre. Betsaka nareo miasa any amin'ny Bruxelles, miasa any amin'ny ny ambassade, atao inona fotsiny reto ambassadeur nomena be reto? Hanao fety sy hanao lanonana, hanao bal. Ho antsika Malagasy manana poste de responsabilité na ataontsika hoe manana relation, manana réseau, ampiasao ny carnet d'adresse nareo zao, zao ny ilana anareo. Ampiasao. Zay mahatonga ny ahy zao concret amizay ny ahy eto fa tsy resaka blablabla tsony. Isika diaspora. Mitodika amintsika diaspora malagasy aho, zay manana andraikitra ambony, ampiasao ny moyen, andao tsika hitady moyen hiakatra plateau télévisé na any amin'ny TV5 monde, na any amin'ny tsy fantatro ze télé na radio fanta-daza aty Europe, il faut mobiliser, andao hajanona ny couleur politique aloha, pour une fois. Mila mitady moyen tsika satria ampanginina le vaovao misy eto Madagascar. Mila miakatra plateau télévisé ny aty Europe, any Frantsa, any Amerika, tsy haiko tsony ze toerana rehetra rehetra, ampiasao ny ketrika. Zao ny ilana ny atao hoe diaspora fa mba tsy hahatonga antsika ho diam-potaka fotsiny. Mitodika amin'ny fahefana mahefa aho, mpitondra fanjakana. Peu importe hoe iza ny ambadikin'io, io koa mbola handany andro tsika io, ah ry ny fitondrana teo aloha, ah ry zareo mpanao sorona, ah ah, miala tsiny en terme franc maçon, ah ah ry zareo mpanao sorona manao volamena, on s'en fout, anjaranareo mitady an'izany. N'iza n'iza ambadikin'io, na hoe misy mpanakorotana, vous etes au pouvoir, zay ny antony ametrahanareo, ne venez pas nous pleurnicher devant l'écran. Ah ka tsy vitanay le izy fa misy mpanakorotana, izay no nametrahana anareo teo ka. Vous etes au pouvoir, debrouillez-vous. Fa tsy ianareo indray nandeha hitomany aty aminay vahoaka, zay vahoaka zao mitady sandry hitomaniana nefa tsisy mihaino anay. Ary tsikaritra fa dépassé par les événements nareo, satria tsy manana stratégie mihitsy, tsy manana. De maninona ozy ny teny frantsay marcher à tâtons, tsapatsapa, andramana kely ity de andao mody avoaka kely indray miaramila telo sy efatra mandao manao défilé kely eraky ny elakelatrano de vita. De afaka 2 jours 3 jours de tsy re kiki koa. Impiry aho mikikika eto hoe atsangano ny équipe mixte, cellule de crise, monsieur le ministre de l'intérieur, à plusieurs reprises je vous ai interpellé. Écoutez le peuple pour une fois. Équipe mixte hoa, rehefa tsy vitanareo reny izy an, amakanareo expert hafa koa ivelan'ny fitondrana rehefa tsy vitanareo le izy. Nareo no mi-piloter azy fa mila olona ivelany, makanareo olona ivelany zay le équipe mixte. Misy cellule de crise mixte fa tsy vitanareo rery io, aza matik'ambo. Betsaka ny zanaka malagasy maneran-tany manana ny expertise-ny, ao nisy nianatra criminologie, tadiavo oadray! Hainareo mitady ny olona re mpanakorontana firenena fa rehefa mitady olona mpamaha olana firenena de ozy nareo hoe ah ka zay tsy mahay manana olona, quand on veut on peut. Tsy ny famoahana miaramila no atao hoe stratégie fa ny efficacité le déploiement ny miaramila no. Eto no ahitana an'ilay hoe aiza ty le école de guerre nataonareo mahazo bokotra général rehetra ty e? Le diplôme, le bokotra maha général ohatrany zaraina ohatran'ny mofo dipaina ao Madagasikara. Mais quand il s'agit d'aller vraiment en guerre, vous êtes incapable. Avec tout le respect que je vous dois. Iza moa le niteny iny hoe akatony any io académie militaire malagasy io rehefa tsy hainareo mamaha zao olana zao? Mitodika indray aho ho an'ny ho anareo mpilaza anareo influenceur miaraka amin'ny fitondrana. Tsy hoe mampitandrina fa miteny fotsiny. Mba tsy handrenesanay anie hoe aa tsy marina ny filazana fa misy olona very sy olona maty zany fa fanakorontanana ataon'ny sasany, aza mba renay anie zany e. Fa ho andraisana fepetra toy ny nahazo an'ilay raikalahy iny, tadidinareo tsy hanona anarana, vao omaly iny resahantsika. Satria ho anay raha mbola zao koa no mbola hisy hiteny nareo pseudo journaliste facebookers reo, insulte ho an'le vahoaka malagasy raha mbola misy sahy hiteny an'zany. Ekena fa ilaina ny misolelaka mba tafita ao Madagascar satria mafy ny fiainana fa mba misy fetrany kosa le retsy e, mba asio fetrany le misolelaka. Fa tsy iny koa nareo mbola hi-relativiser an'le zavatra hoe aa tsy arakarak'izany fa manabotsina fotsiny reo. Ity antso sy fampitandremana ankapobeny ho antsika mianakavy. Omaly aho niteny hoe tam'le afera resaka raitra iny fa mbola hisy ifandraisany ihany le izy. Nareo ve tsy mahatsikaritra fa on est au bord du gouffre. On est au bord du gouffre. Ary mbola hamafisiko androany zany. Tena matahotra fa le fiarahamonina malagasy zany a, tena azo amoron-tevana. Zavatra kely fotsiny de mety ambony ambany antsika mianakavy eto. Mahatonga miteny an'izany de zao. Tonga de efa alefako mialoha ny ahy satria misy mantsy ny olona mpanararao-paty. Matoa misy io terme malagasy io de misy le izy. Ho avy ny fetsifetsy lahy hanararaotra an'io dia hi-regler problème politique dia atao andamosina adversaire politique io mba afahana mi-eliminer azy fa le vrai pro- le vrai nahatonga an'izy tsy ho voa. Raha ohatra moa ka tena izy tokoa de arahaba soa arahaba tsara faizina izy. Fa sao dia ho atao fitaovana ity hafahana mi-regler problème personnel amin'ny olona halako bika sy tiako tarehy? Sy le resaka hoe problème politique, aza araraotina ny fahorian'ny vahoaka ho amina intérêt politique. Amiko, raha vao tonga de tonga de vao miainga le, tsy mbola misy enquête, tsy mbola misy zavatra sérieux, tonga de manao hoe aa olana fanakorontanana politique io, amiko zany dia fanaovana tsinontsinona ny maty. Satria maninona? Satria minimiser-tsika, misy légèreté hoe raha ty moa misy zavatra hafa ankoatr'izay, misosoka eny anelanelany eny manararaotra le situation ka misy ataontsika hoe tsy haiko hoe opération inona olona famonoana ataon'olona tsy fantatra de reo olona reo zany jamais ho inquiété de amiko responsable eo anatrehan'Andriamanitra ianareo sy eo anatrehan'ny ràn'ny olona milatsaka amin'ny tany raha tonga de piste anakiray ihany no privilégier-nareo fa tsy jerenareo ny piste retraretra. Tiako tenenina dia zao hoe aza tonga dia braquena amina zavatra anakiray fa izay nahatonga mbola averiko ihany hoe ilana equipe mixte ity satria raha vao ohatra ka ianareo ao ihany dia tsy maintsy mandeha tendance politique io fa asivo olona tena spécialiste amina société civile amina expert en criminologie maninona na maka aide internationale tsy mahamenatra izany rehefa zay ny afahana miaro an'le firenena e. Sao dia fotoana koa zao tsy hoe hampinonoana lakolosy fotsiny fa ho antsika citoyen mpiray tanindrazana na any am-pielezana na any Madagasikara, hi-s'organiser avantsika satria rehefa tena zohiana zany le tantara dia tsy voaaron'ny fahefam-panjakana antsika, zay no misy, constat ty. Tsy fanendrikendrehana. Tsy vitan'ny fanjakana ny miaro ny vahoakany. Donc, qu'est-ce qu'on fait? On attend la mort ve? Hoe toron'iza indray zao? De anao hoe aza misosoka alahelo intsony. Mandria am-piadanana. Ahoana moa ny andriany am-piadanana am'izao zavatra ohatry zao? De tsy fotoana zao andao tsika il faut se mettre, andao tsika citoyen andray an-tanana rehefa tsy hanao reo. Reo mbola miady eo hoe iza no atao lohany. Hanao zavatra miaraka. Manana olona ve isika nianatra resaka criminologie quelque part eran-tany? Antso no ataoko. Mba mi-se manifestiava. Ho inona no atao? Manana olona ve isika détective privé paritaka eran'i Madagasikara? Za mino fa misy io. Inona no atao? Manana olona ve isika any amin'ny service de renseignement? Mety tsy avela mihetsika fa mety mipetra-potsiny ao. Sao dia tokony hifanome tanana aty ambadika. Tsy haiko, be dia be, fa alefako fotsiny hoe iza daholo ny olona afaka hifanampy amin'izay. Fa izao, lelafiko ny faladianareo, miala tsiny amin'ilay terme. Mettez-vous à la disposition du peuple pour une fois. Fotoana izao ahafahanareo mi-racheter conscience. Mety niterena nareo nanao ny tsy fanao taloha fa fotoana izao mila mi-racheter conscience nareo hoe mba atolory ny vahoaka ny spécialisation nareo amizao, ny savoir faire nareo satria tena livré amy tenany samirery ny gasy zao, tena livré amy tenany samirery, il n'a plus personne. Miantso ny célébrité malagasy rehetrarehetra malaza olo malaza malagasy, influenceur, artiste, mbola hidirako ny artiste avy eo, nareo mpanao baolina malaza, efa soa tongotongo aty andafy aty, zalah, mobilisons nous. Tena raha mihetsiky nareo, nareo anie manokatra varavarana any amin'ny toeran'olona malaza any e. Soyez les ambassadeurs de Madagascar. Fa tsy hoe mandefa cœur fotsiny ao amin'ny Facebook sy any amin'ny réseaux sociaux. Sokafo ny varavarana zay misy any aminareo any. Moi je me mets à la disposition raha misy ilana na hiakatra plateau télévisé io na andeha handom-baravara, vonona aho fa zao hoe tsy vitako samy irery kosa aloha. Ny artiste, ty mba misy idée anankiray. Ho antsika artiste, misy fomba nataony Michael Jackson sy ny olona tamin'ny fotoan'andro, tadidinareo nanao le grand concert de mobilisation contre la famine tany Éthiopie. Le hoe We Are the World. Nalaza iny. De ny vola azony tamin'ireny nanohanana ny olona noana. Iza koa ty anankiray ty any Frantsa? Le tsy tadidiko izy e, mouvement artiste frantsay amy resaka Resto du Cœur. Sao de tokony organiser concert ngeza be anankiray ianareo artiste engagé. Misy moa ny artiste mpikarama avy aloha izy ho any. Fa ianareo artiste mbola manam-panahy. Betsaka anareo artiste namako manaraka ny pejy. Mandongalika aminareo aho. Miangavy anareo aho, mobilisons-nous. Organisons-nous un grand concert. Ny antony voalohany, mobilisation et sensibilisation internationale. Ao ianareo artiste efa manana renommée internationale aty ivelany, ry Njava, ry Zavo, nareo le malaza be aty andafy aty, nareo afaka mi-toucher vazaha maximum mba hahatonga an zareo hoe fa misy inona ao Madagasikara ao. Zay mahatonga tena aparitao ty vidéo ty. Tena mila atsika rehetra ty. Ndao aloha ampirimina ny différence tsika. Andao ampirimina ny tsy fankazahoantsika. Za vonona hifanome tanana na am'ireo olona tsy mitovy hevitra amiko ara-politika ara. Satria aina ity. C'est une question de vie ou de mort. Question de vie ou de mort ty. Ilana am'izay ny unité nationale. Tsy sanatria ny fahafatesan'ireo olona ireo no mahafaly ahy fa occasion zao ahafahantsika mampiseho ny unité fa tsy hi-se plaindre fotsiny sy hitomany eto no ataontsika. Fa mazava fa. Tsy vitan'izy dimilahy le tafo. Tsy vitan'izy dimilahy le tafo. Ndao raisintsika tanana ny sécurité ny zanatsika. Ohatra am'izany no zavatra teneniko io. Ekeko fa mety hisy aminareo hiteny zao, mpanatsatso, hoe ça servira à rien io zavatra ataonao io, oui, possible. Kanefa mbola averiko indray, raha za mangina dia heloka anao atrehan'Andriamanitra, za tsy mitady sitraka aman'olona mihitsy manao an'ity, fa heloka anao atrehan'Andriamanitra. Mitovy ny ain'ny vahoaka malagasy sy ny ainareo dimilahy nampiakarina budget firy milliards izy iny. Ampiasao raha tena mitsinjo vahoaka nareo aty amin'io zavatra io. Ny mpitondra fivavahana saika adinoko. Ohatran'le vahoaka teo hoe mivoaka ivelan'ny tokotany ny arabe de manapoapoaka ny tsoka sifflet sy ny sisa, ampanenoy ny lakolosy rehetra. Teneno ny pasiteranareo, teneno ny moperanareo. Ry ffkm, ry fiangonana zandriny. Ty tsisy resaka zandriny sy zokiny intsony, ny aina tsisy zokiny sy zandriny zany. Ty tsy misy hoe ry apokalypsy, ry loterana, ry fjk, rehefa maty de maty. Andao mifanaraka tsika. Zay mahatonga anah ilako ny hoe satria ny fanjakana tsy hanao an'io, iza no hi-organiser an'izany? Artiste ve, société civile ve, peu importe, je m'en fous, tsisy mitady tombo voninahitra eto fa rehefa mba mi-mobiliser tsika, za sur fa tsy maintsy mitodika aty zao tontolo zao hoe fa misy inona ao Madagasikara ao. Ampanonona lakolosy, mivoaka any ivelany tsika manao akanjo fotsy, de mampitsoka kiririoka, manao concert ngeza be anakiray ny artiste rehetra ahafahana mobiliser sy miantso ny olona. Atao daholo ny fomba rehetra, ny aty ivelany diaspora mitady lalana hiakarana plateau télévisé na radio aty ivelany, mihetsika ny miasa amin'ny organisme international fa il faut faire du bruit, zay ny conclusion-ko, il faut faire du bruit. Zay, tsy hampiditra olona androany fa antso no nataoko to ka dia feno ny fo satria tsy zaka intsony le izy. Eto dia mitondra teny fampiononana amin'ny fianakavian'ny Docteur Hortensia sy ilay tovolahy maty sy ireo mola be dia be tsy voatanisa tsy araka intsony, indrisy, malheureusement. Dia nefany pour ces gens là mba tsy matimaty fahatany izy, justice, mendrika justice ireo zanatsika ireo. Ny justice tsy zareo mpitondra ihany fa isika vahoaka. Reo misy soso-kevitra pratique avereno ifampidiniho, ifampiresao amin'ny fikambananareo any hoe nisy hevitra zao nolazain'i RJL, inona no afahana mi-relayer an'zany, inona no afahana mi-concretiser an'zany. Mbola averiko, je me mets à votre disposition ho amin'ity cause ity, n'iza n'iza izy. Satria tsy akijery arina an-tava intsony zao. Mankasitraka anareo rehetra. Mampahery ny vahoaka malagasy amin'izao ady mangotraka zao. De nisy niteny hoe iza moa le niteny tao amin'ny commentaire tao hoe ahoana moa le terme iny nahavariana anahy le commentaire hoe ay le hoe rehefa tsy ianao izy dimy lahy ozy de aleo hanaovanay vahoaka azy. Mafy be anie zany teny zany e! Mafy be anie zany. Tsy resaka politika zany fa kikiaky ny olona marary. Za zany miangavy ho anareo am présidence sy am fitondrana, premier ministre et tout, je sais que vous ne m'aimez pas. Non moi je suis clair. Je sais que vous ne m'aimez pas. Mais cette fois-ci, écoutez-moi en tant que pasteur, mais pas en tant que opposant. C'est tout ce que je vous demande. C'était pas prévu, mais je terminerai ma locution en français si jamais il y a quelques ressortissants européens qui nous écoutent sur TikTok et nos amis européens qui se trouvent à Madagascar. Vous voyez la situation actuelle à Madagascar? Il y a des disparus non expliqués. Et à chaque fois qu'on retrouve ces personnes-là, on découvre que des cadavres. Et non seulement des cadavres, mais il y a des choses qui nous font très peur. Est-ce une opération d'extermination? Est-ce un trafic d'organes humains? On ne sait plus. L'armée malgache est dépassée. Elle n'a pas les moyens. Ou on ne lui donne pas les moyens. Il n'y a aucune stratégie mise en place. L'administration marche à tâtons. Alors nous sommes obligés en tant que citoyens de nous mobiliser nous-mêmes, toutes les forces vives, que ce soit les sociétés civiles, les responsables religieux, la diaspora et toutes les bonnes volontés, nous essayons de les mobiliser pour une unité nationale. Aidez-nous, ayez pitié du peuple malgache et nous sommes à votre disposition. Voilà, miala tsiny amin'izay teny vahiny izay satria tsy hay intsony moa indraindray araraotina ihany ny fotoana ohatr'izao mba ahafahana manaparitaka ny zavatra rehetrarehetra. Ny amin'ny daty aloha angambany aloha miankina amin'ny tsy haiko izay mobilisa-, iza ny organiser satria tena mila organisation, mobilisation fa raha za manokana dia tsy tokony andrasana ela le daty le niresahako hoe mobilisation mivoaka daholo tsika malagasy eo ivelany manao akanjo fotsy ohatra am'zany maninona moa raha amin'ny alahady zao efa azo atao zany amin'ny 4 ora hariva atsipiko ny teny de efa samy ahafahana manao an'zany mangataka anareo amin'ny société civile, organisation droit de l'homme ndao raisina tanany ty zavatry ty fa miantso anareo ny fitondram-panjakana zareo ara dépassé tsy hitan'izay atao donc mbola andany andro ve tsika hiandry an'zareo? Je crois c'est plus la peine, c'est à nous de bouger. Proposition ihany aho tsy manao didiko fe lehibe sady inona moa fahefako tsisy dikany fa mba antso mikikika any an'efitra ihany sao de mba amy lahady amin'ny 4 ora hariva any Madagasikara de mba relayena zay zavatra zay raha sitrakareo. Samy hitahian'Andriamanitra mirary soa antsika rehetra. Eno madoko.